zay afo eo miantso lava manakadrano zay maranitra didy favalamadiny Madagasikara an'io hevitra tika hevitra karaha mety de hevitra raha tsy mety de hevitra ihany koa ka aza mitenako no arina fa ny hevitro koa manao azafady ry lahy manao azafady ry roy tsy valapatra nalany tsiny satria zay tsy pipy an'izany ary mino fa nareo koa tsy mitahiry an'izany arabay ny sika rehetra tratra zao tsinan'ny alamady izao araka le fitenenana manao hoe mifandrinan-dalana ho fiadanana ny alamady tsy niasina manano kambara indrindra am'izany ny mpahay milaza Andriamanivo asina misaotra amin'ny mpahay milaza na nomeny teny mpahay milaza tokoa tsika le roa rabe ny mahazo ny resaka etineto ka ilaza aorian'izao endre olona raha malala fa ny andro ray dia fafaritry ny fipisahan'ny masoandro isa-maraina ary ny taona kosa dia tsinjovana araky ny fiverimberenan'ny saison na vanim-taona sy ny fivoaran'ny tontolo ny maintsoahatra ohatra dia ilay fotoana efa ho tany ny tatsa kanefa mbola tsy miakatra amin'ny vokatra ny fotoanan'ny vakembiaty dia fotoana amin'ny fararano ijinjana amin'ny vary rehefa mamelana ny ambiaty izay dia natao ievahany amin'ny vary aloha zay ijinjaina ao anaty fahavaratra endre olona raha malala fa ny andro ray dia fafaritry ny fipisahan'ny masoandro isa-maraina ary ny taona kosa dia tsinjovana araky ny fiverimberenan'ny saison na vanim-taona sy ny fivoaran'ny tontolo ny maintsoahatra ohatra dia ilay fotoana efa ho tany ny tatsa kanefa mbola tsy miakatra amin'ny vokatra ny fotoanan'ny vakembiaty dia fotoana amin'ny fararano ijinjana amin'ny vary rehefa mamelana ny ambiaty izay dia natao ievahany amin'ny vary aloha zay ijinjaina ao anaty fahavaratra ny fitsingerenan'ireo vanim-taona efatra lohataona fahavaratra fararano ary rinina entin'ny toetriny masoandro araky ny fiodinan'ny tany manodidina azy zany no fanisana ny taona araky ny tetiandro miankina amin'ny masoandro na calendrier solaire arak'izay ny fanisana ny andro sy ny taona zany dia vita amin'ny fanarahana amin'ny masoandro fa ny vanim-potoana lavabe manelonela ny andro ray sy ny taona ny fanisana ny herinandro maro sy ny volana zany dia tsy vita amin'ny fijerenan'ny toetrin'ny masoandro fa amin'ny fitsingerenan'ny toetrin'ny volana no anisana azy ireo ny tsinam-bolana na volana teraka ny tsinakerinandro ny dia volana fenomanana ny rava-volana dia ny tsinam-bolana manaraka volana vaovao indray raha akapoka mifanelanelina raiky amby folo andro latsaka kely eo zany ny taona isaina amin'ny tetiandro miankina amin'ny volana na calendrier lunaire sy ny calendrier solaire grégorien miankina amin'ny masoandro manankery ankehitriny raha kajiana dia mila ampina andro raiky amby folo zany ny taona amin'ny tetiandro miankina amin'ny volana raha tiany efa nitsyfoana amin'ny saison na vanim-taona iray ny volana iray calendrier lunisolaire no antsona ny tetiandro manitsy ny calendrier lunaire amin'ny calendrier solaire toy izay salamin'ny an'ny jiosy na koa ny an'ny sinoa dia misy ireo sokajin'olona manam-pahaizana manokana ary voatokana hijery sy anao io fanampiana andro ho fanitsiana ny taona io mba hamaritana ny taona vaovao manaraka fanandrifina ny toetry ny volana amin'ny antokokitana sasany no ataon'ny manam-pahaizana amin'izany izay nikady tsy maintsy atao raha tiana hilatsaka foana amin'ny fararano ohatra zany hoe tsy lavitry ny ekinoxa ny 1 mars andro tovin'ny andro sy ny alina ny alamady araky ny lazam-bolana gasy any amin'ny antemory dia ny katibo sy ry zareo anakara ny manam-pahaizana manokana manao an'io kajy io mijery ny abakabaka mandinika ny kintana ary mitahiry ny fahalalana momba izany mandrafitaona no ilazana io fomba antemory manampiandro mibaby vitana amarita isa taona ny taona vaovao ho avy io fanambarana mialoha ny taom-baovao ho avy ny mandrafitaona zingan'ny eto ary tetiandro malagasy roa antemory sy merina samy arindra ny vitana na calendrier zodiacal ireo tetiandro roa ireo satria
ny vintana no mifehy sy manome dikany ny andro tsirairay sy ireo volana ao amin'ny taona. Ireo vintana gasy moa dia mitondra anarana avy amin'ny teny arabo avokoa. Tetiandro arindran'ny vintana fa miankina amin'ny volana, calendrier zodiacal lunaire izany ny tetiandro merina. Tsy rototra tamin'ny fandinihana ny antoko-kitany an-danitra ny merina ary tsy mifanaraka amin'ny toetra ny masoandro na ny vanim-taona mihitsy ty tetiandro ty. Ny toetra ny volana fotsiny no zahana. Nampiasaina teo merina sy ny tondran'ny fanjakana teo an-taninarivon'ny tany hatramin'ny fanjanahantany ity tetiandro merina ity. Ny tetiandro antemoro dia tetiandro arindran'ny vintana ihany koa fa saingy lunisolaire. Calendrier zodiacal lunisolaire zany ny an'ny antemoro raha calendrier zodiacal lunaire ny an'ny merina. Ny tsingerin'ny taona isaina araka ny masoandro fa ny volana kosa dia isaina manaraka ny toetra ny volana araka ny fanazavana ny lunisolaire sy ny rafitaona efa voalaza teo. Ny vintana izany no andrindrana ny tetiandro eto. Ny inona araka ity fomba ampiasaina malagasy ity dia ny toninandro. Izany hoe ny vintana nentin'ny fikirianan'ny fotoana tamin'ny volana sy andro ary ny ora naterahan'ny olona iray no mandrafitra ny fiainany sy ny tontolo iainany. Manam-pifandraisana amin'ny vintana ny zavatra rehetra, ny lafitany na koa ny singa efatra, ny afo, ny tany, ny rano, ny rivotra izay tsy nizaran'ny orombitana 12 ohatra. Tsy azo ivalozana amin'ny vintana ary na inona n'inona kasaina dia tsy maintsy arindra ny vitan'ny olona sy ny ronon-tany hanaovan-javatra fa mety mahafolaka na tsy manambo izay atao. Mialoha sy manaloka ny olona amin'ny vintany ary mamaritra ny toetrany sy ny ataony rehetra. Izany hoe maneho ny fanahiny. Fahagola tamin'ny faraparan'ny taona 150 tany ho any rehefa noresan-dralambo ireo avoanan'ny merina ka natambon'ny fanjakany dia napetrany ity tetiandro miankina amin'ny volana arindran'ny vitany ity ka ny fandalana ny fomba no mamaritra azy. Ny fomba no manorina sy mikolo ny fanjakana ary ny fandalana ny fandrona amin'ny vavalamady natao voalohan'ny taona no najoron-dralambo ho fototry ny asan'ny fanjakana sy andrandrana ny tontolon'ny merina. Hatramin'ny dralambo mpamorona ny merina araka ny tantaran'ny andriana no nandalan'ny fanjakana ity tetiandro arindran'ny vitana miankina amin'ny volana ity. Tsy azo voalozana zany ny vitana ary tsy azo atao tsirambina ny fahafantarana ny andro. Ka ny trano nenany mihitsy no nataon'ny merina ho kisarisarina calendrier anarahana akaiky amin'ny andavanandro ny toninandro. Miankandrefa mbaravarana ny trano gasy eo amin'ny zorony avaratra tsinana no ny zoro firarazana alamady fiandohan'ny taona dia intoy manaraka ny rindrina tsinanana mididina ny trano no fizotron'ny taona sy ny andro ao anatin'ny volana iray. Misa 12 ny orombitana mitondra ny anaram-bolana fa 20 kosa ny toninandro entin'ny andro fonosin'ireo orombitana ireo isam-bolana. Misy ny vitana amin'ny famelona, misy ny mifandratra ary eo koa ny fotoana iarenany rehefa avy miratra. Misy efatra ny vitana mipetraka isaky ny zorotrano mitondra andro 3 avy izy ireo: ny alamady, ny asorotany, ny adamizana ary ny adijady. Ireo zanabitana misy avaly kosa dia eny amin'ny sakaban'ny trano mitondra andro 2 avy izy ireo. Izay ny maha 20 ny toninandro mitsinjara amin'ny volana iray. Tiako singanina kely amin'ireo vitana ny alamady sy ny alasaty ary ny alakosy. Ny alamady no fiandohan'ny taona, fankalazana ny fandroana ary fikolokoloana sy fanandratana ny asana, andron'ny fanjakana. Ny alakosy kosa dia atahorana fa vitana mahery, mety hanoto ray aman-dreny kanefa vitana mety azo tezaina na folahana ihany hanatsara ny fiainana. Ireo mpimaso no mpanao alafaditra mamolaka amin'ny vitana. Vitana tsy tsara kanefa mety azo folahana ihany zany ny alakosy. Teo amin'ny kolotsaina gasy dia ny asan'ny alamady ny fanjakana no mamelona ny alakosy ny mpimasy. Ny alasaty indray fanaham-panimba zavatra tsy azo folahana.
manohitra ny firindran'ny atao rehetra. Trickster no filazan'ny anthropolojia azy. Ao amin'ny fivavahana kristianina dia ny devoly no trickster ohatran'ny alasaty. Ny toninandro tsy mahalehilahy. Eo anatrehan'ny vitana dia mitovy ny olona rehetra. Rain'ilay Arvony, premier ministre farany teo amin'ny fanjakana teo Antananarivo, ary zandrina premier ministre ihany koa, dia teraka vavalakosy hono. Tsy maintsy nalana faditra izy noho izany. Nofonosina lambamena izy dia napetraka teo anelanelan'ny fahatromby sy ny varavaran'ny tanàna ivoahan'ny omby isa-maraina. Tafavoaka velona tamin'io alafaditra io izy. Tamin'ny fahatan'ny ranoray, nisy fotoana narary mafy ny rainy, ny rainy izay olobe teo amin'ny fanjakana. Ity zanakao teraka lakosy no manoto anao hoy ny mpimasy ka tokony mbola alana faditra. Dia notapahana ny ampahany amin'ny fanondravian-drain'ilay Arvony anasizana ny rainy. Ity raharaha ity dia mampiseho ny fitovian'ny olona eo anatrehan'ny vitana. Ka na dia ny olona natanjaka indrindra teo amin'ny fanjakana azy, rain'ilay Arvony izay premier ministre tsy refesy manidy tamin'ny asina navaliny manjaka vadiny dia niara-ny vitana. Hatramin-dralamo zany ka hatreo amin'ny Général Galélie mpanjanaka ny Madagasikara izay nanafoana azy, dia ity calendrier lunaire zodiacal merina ity no nitondran'ny fanjakana ny tany. Radama faharoa nanjaka tapany no nanao tety androm-panjakana ny calendrier grégorien tamin'ny 1270. Kanefa heritaona fotsiny tataoriana dia naverina ny tety andro gasy rehefa novonoiny ny radama. Tsapa fa raiky tapisaka ao amin'ny kolotsaina malagasy amin'ny ankapobeny ny finoana amin'ny vitana sy ny fandalana ny toninandro. Hatramin'ny fanjanahantany makaty dia hita fa ireny boky kely almanaka mirakitra ity tety andro malagasy rindra ny vitana ity no maneho mandavataona ny herin'ny finoan'ny malagasy ny herin'ny vitana. Ankehitriny dia ireny almanaka ireny izay teny amin'ny tsenam-bahoaka no mampita ny tety andro gasy ahafahan'ireo vahoaka malagasy mpandala ny fanandrona mijery ny toninandro. Ny fiombonan'ny mpiarabelona amin'ny fikoloana sy ny fampizarana ny asina no fahatotsan'ny fiarahamonina nentim-paharazana teo amin'ny merina sy ny malagasy rehetra, sady fahatotsan'ny fiainan'ny tsirairay ihany koa. Ny asina no ahafahan'ny tsirairay mijoro amin'ny toerana sahaza azy eo amin'ny tany mamonina. Ny fahandronana joron-dralambo hatrany amin'ny taona 1510 no fanandratana sy fikoloana ny asina mandraka ankehitriny dia toizan'ny malagasy maro zany ampianaka ny asin'ny razana amin'ny mpiarabelona hanajariana ny fiarahamonina. Koa inona no atao saramanitra n'io ka ho asaramanitra anakasiny eo amin'ny tany mamonina? Inona no asiany isa-tokantrano an'io ary? An'io vavalamady, tsinana ny volan'alamady. Asaramanitra kalazain'ireo malagasy mino ny herin'ny vitan'ireo ny vavalamady satria andro voalohany amin'ny taona gasy ikoriana ny vitana. Amin'ny alakamisy fa 7 ny volana marsa 1920 no tsinana indray ny alamady. Asaramanitra manakasiny eo amin'ny malagasy maro koa an'io zany ny fankalazana. Eny amin'ny toerana masina maro imerina ny fandrona, vavalamady, fanandratana ny asina araka ny fanapahan-dralambo. Izay fikatsahana sy fanajana ny asana izay ve anisan'ny maha-malagasy ny malagasy ankehitriny? Inona no lovam-panahy miampita mamaritra ny toetra sy ny atao rehetra maneho ny maha-malagasy? Latsaka katerena ve sa kosa misy tsy feno ny maha-malagasy? Misy ho toavina ina ho verivery olona sa misy very tokony ho tadiavina hitrehana an'io zany ankehitriny? Fa republika sika izao, ahoana ny ikoloana ny asina maha-malagasy? Famoronana asina soady vaovao ve no ahafahana miala an'ankizy fara? Raha atao-baovao izany, mety tsy vitan'ny serasera sy ny politika fotsiny satria vahoaka isa-tokantrano no tokony manasina azy. Mitombo asina dia mandroso asina daholo. Etsy kely ange, atsy kely ane. Mpanala fa tsy tompony teny, kiady fa tsy tompony sa. Aoka sika re olona, tsy saraka an-tanety be lembalemba,
tsy saraka tenibohitra avo, tsy fandao ambony vato miringiringy. Aza atao tovakazo anala re, ka ny mangidy arora vetrany, fa ao anaty manganana mety misy ny mamy.